Sento, prix de la RSE 2021. Changement climatique. Loiran, face à la marque. Sento, un beau cadeau pour la famille. Un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Manoul Tchavanao, Don Jessac. Manoul Tchani, araba top classe, top kfavi, aritunga suinja et omni, fandarana tunjesak, amnizao, aladi, arriva izao, mirabanon kyu apramrazafi. Miraba sibilan remazava, miraba ni btirer, miraba ni retvaina senerito. Ni vavao izai, misungad, nanatni, irnanjuan, nuresati kamerakamni, vaini, ariwamniti, andraniti, anisani, vavao, misungad, nani fiftana. Flua ni federasyona malagas ni bol na kicha, mitana ni sen marku yon kiu izay, fandaterana ni fiftena nam ni faifacha min ful ni vulana oktobra izay, izay indrinja nou antuna novatikia ni tundesa kami kaskia indrinja ni tutur ni bol na kicha, amniti, androaniti, na malso matzara ni fanasatikia androani, onat ni fandarana dundesa ka, ni vaini mi isa efacha izay ankastrana saadi, ni famarina reu ni antuna etom ni TV Plus Madagascar, faini volu ani onat ni zanyan jematu, Rata izay panao gazety ara-panatanjahantena amin'ny gazety mpiseho isan'andro eto Madagasikara. Mirabanao Rata. Fahinany kio androany andriamatoa miradra koto ary malala consultant sportif. Mirabanao. Mirabana Sibela sy Abrahama dia miarabantsika eto amin'ny platoa dia tsy adino isika rehetra izay manaraka ny tondresaka amin'izao arivo izao. Fahiny namarany koa ny fanasantsika andriamatoa Theodore Rakotonirina, secrétaire général ny LGCO Plus. Miarabanareo eto amin'ny TV Plus, miarabany tsika namana izay tonga namaly antso ary arabaina manokana petit baolina kitra. Ary ny vahiny faefatra andriamatoa Auton Randrianaina, mpankafy baolina kitra. Miarabanao. Miaraba Sibela, miaraba Abrahama, miaraba ny namana eto amin'ny plateau ary miaraba ihany koa ny mpanaraka tsy tapaka nyity fandarana tondresaka ity. Mankasitraka anareo nanaiky nasain'ny fandarana mialohan'ny idirantsika ao anatin'ny adihevitra dia anaraka ity famitinana ity isika. Efa saika nandalo tao amin'ny rafitra sy fitantanana ny FMF avokoa ireo kandida izay mirotsaka ho fijiana ho filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra ho amin'ity taona ity. Kandida voalohany nametraka ny antoza taratasy i Victoria Andrianony izay filoha mpisolotoerana amin'ny FMF amin'izao fotoana izao. Kandida ihany koa i Stanislas Rakotomalala izay sekretera jeneralin'ny FMF tamin'ny fitondran'ny filoha Amadamad. Kandida fahatelo i Andriamanampisoa Alfred, solombavam-bahoaka ny Madagasikara no sady filoha-lefitra amin'ny FMF amin'izao fotoana izao. Kandida fahefatra i Douglas Wilson Astina, mpitantana ny kluba jeunesse football de la Capricorne sy inspecteur des impôts ary fantatra fa akaiky amin'ny Brion Randrianirina efa kandidata amin'ny taona 2020 raha ny loranom-baovao. Anisan'ny kandida nametraka ny taratasy firotsakovijiana ho maly ihany koa ny loholona Nepatrek Rakotomamonjy efa kandidata amin'ny fifidianany taona 2020 ihany koa izy ary efa filoha-lefitra tao amin'ny FMF ihany koa nandritra ny fitantanany filoha Amad. Ao anatin'ny fanadihadinany antoto taratasy ny voamera-pifidianana manomboka androany ary toerapitso ny 15 septambra kosa no amoahana ny lisitra vonjimaiky, ny 20 hatramin'ny 13 septambra no fisokafana amin'ny fitoriana ary raha ny tetiandro dia any amin'ny 15 septambra no mivoaka ny lisitra ofisialy ny kandida. Isy ihany koa ny fiantsoan'ireo mpividy faravatarany 15 andro mialohan'ny fifidianana. Ireo filohan'ny ligue 20 izay voavoafito teo arak'izany no isafidy amin'ny 14 oktobra ho avy izao amin'ireo kandida izay mirotsaka ho fijiana. Mbola tsy voafaritra amin'izao ireo toerana nitanterahana ny latsabato ifidianana izay ho filohan'ny FMF federasiona malagasy ny baolina kitra indray. Ino fanadihadiana iangatsika
anatin'ny adiefitra androany araka izany dia misy adimy ireo kandidat izay rotsaka ofitina filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra ny filohan'ny ligy izay mparitra moa izany no hifidy amin'ny 15 ny volana oktobra izay avy hatrany dia iroso amin'ny adiefitra isika ry totika any amin'ny mpankafy baolina kitra ny fanontaniana voalohany odon ireny izany no kandidat amin'ny ty fifidianana fmf taona telo amby roapolo sy roa arivo ity aminao manokana manao hoana izay fomba fijerinao an'ireo kandidat ireo an inaiky ny tena hoe andrasanao anatin'izany hoe président na fmf tokony tonga amin'izay toerana izay oui tsy tare vaovao amintsika angamba ireny kandidat dimy ireny an ny profil angamba tonga dia teneko hoe profil ohatra ny ahoana no mety ho fitantana zany federasiona zany mahazava ho azy fa olona mahalala ny marary amin'ny kitra malagasy olona ny sedra nama ny olana zay misy teo amin'izany federasiona zany ka raha vao olona tsy mahalala ny zavatra marary ny club na ny club moa zany ataoko fa tsy sarotra aminy ny tantanana an'izany federasiona zany fa veriko indray fa aleo le olona mahalala tsara maharary ny kitra malagasy no hitantana an'izany federasiona zany kitra mety olona atao fitantanana ny fmf ihany ve sa hoe ahoana ny atiamiko angamba dia olona manana club angamba ny metimety kokoa olona nitantana club satria ny fanera mitovy ihany ny olona nanana club ny fanerasera matetika amin'ny federasiona na amin'ny ligue manao fitarainana dia ao izy zany mahita tsara hoe nahavovany ina ny olana atao amin'nyity federasiona ity na ny ato amin'ny ligue ity dia izay no hitako mety zany averiko foana le izy hoe ny olona mahalala tsara marary ny kitra malagasy no hitantananio fa tsy olo sarotra be hoa raha hoe olona tsy nytantana club no tantana an'izany federasiona zany raha hoe olona mpijery taty ambadika taty nareo tamin'ny federasiona nareo ny misy mampametram-panontaniana ihany hoe ahoana moa nahatonga nytony olona tony ce na ohatra n'izany zay ny anazay mirato misaotra sibela ny hevitra indray raha ohatra ka hoe mijery hoe ina ny profila tsara ho ana président na fédérationa amiko ilay izy a misy approche afaka jerena selon ny compétence conceptuelle a dia technique dia interpersonnel dia politique mbola ho velabelarikeo ihany ilay izy fa raha resaka compétence bien sûr technique moa zany dia mahafehy la araky tenyny autan hoe mahafehy an'ilay tontolo aloha zava-dehibe ilay izy mahafantatra kokoa hoe inona ny andrasana ma hoe président ny fédérationa inona ny andrasana aminy par rapport amin'ny institution hafa na eto toerana na ny anivelany ny compétence conceptuelle ny fahafahana mabolavola ny hevitra sy ny paikady ahafahana mitondra an'ilay fédérationa mandritra ny efa taona inona no vokatra andrasana isataona roa taona telo taona efa taona inona mpaikady hoentina ahafahana mantratra anareo ka mamaly ny besoin ny etaetan'ny baolina kitra amin'ny ankapobeny a dia ny mpilalao a ny mpitsara ny mpanazatra ny mpanohana sy ny sisa sy ny sisa dia eo amin'ilay resaka compétence interpersonnel ny fifandraisana amin'ny olombelona indray io tsy resa lahatra hoe olona iray no mahavita mitondra fanatsarana mitondra fampandrosoana tany taranja baolina kitra samy taranja sehatra tsiray avy a anivelany ihany fa mila fifanomezan-tanana lay izy ary ny fifandraisana amin'ny olona tsiray avy a ny fifandraisana amin'ny olona ao anatin'ny fédérationa fosiny aloha dia zavatra anankiray fifandraisana amin'ireo raika ambe folo anatin'ny ce fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa ao amin'ny fmf fifandraisana amin'ireo ligue ny section ny fifandraisana amin'ny club ihany koa sy ireo izay ratsa mangaika rehetra ireo izay miara-miasa ny mpiara-miombonatika anatin'ny baolina kitra ny fifandraisana amin'ny anivelana zava-dehibe mihitsiny dia izay ny idirako amin'ny compétence afarany politika io tena mila jerena akaiky satria ny fédérationa tsy titra fotsiny hoe président ianao fa ny président fédérationa no
ambassadeur ny Madagasikara ary afaka misolo tena ny Malagasy rehefa ny velany mafe ny teny any velany langue ampiasaina any amin'ny kafy langue ampiasaina any amin'ny fifa tsy misy teny Malagasy dia tsy maintsy mafe an'izay teny izay kosafa teny anglisy rano iray rehefa ao amin'ny kosafa dia izany zavatra rehetra izany dia anisan'ny tena hoe ilaina anatin'ilay hoe compétence politique ahoana ny ahafahana mametraka ny FMF eto amin'ny kosafa eto amin'ny kafy eto amin'ny fifa iza no candidat afaka mitondra an'izany FMF izany any iza ny candidat afaka mametraka Malagasy fifa kafy kosafa izany zavatra any izany dia anisan'ny tena hoe andrasana amina président anankiray tsy resa lahatra hoe tsy maintsy président ana club no mitondra ny fédération nary manay ary aho hoe mety anahirana raha président ana club noho ny conflit d'intérêt satria nambolina kitra miaraka amin'ny club sy ny mpilalao aminy raha ianao ihany koa no mitondra ny fédérationa dia a tort ou à raison tsy maintsy isy anenjika foana ary tsy maintsy isy teny foana ny décision raisinao ny fanapa-kevitra raisinao indrindraindrindra raha toa ka hoe everin'ny sasany fa hoe manome vahana ny club misy anao ary rehefa nisy ka bedebe tany aloha tany anisan'ny fahindrena nataon'ny dozoandriamasasoa zao ohatra nitondra ny DSA dia nalohany najanona nitondra ny DSA atsy amorisy azakaikely ety Samir Soba président an'ny fédérationa sady mitondra ny club any cercle de joache ary dia nisy olona satriana dia forceny fotsiny ny transferna joueur sanctionné par la fifa avy eo nisy amende nomen'ny fifa ny MFA dia ohatran'izany koa nany eo a Maroc eo akaikely eo ary a tsy eo akaiky moa izany fa Maroc anisany hoe mafy be mihitsiny RS Berkane ny club ny fozia lekja dia voatery tsy maintsy najanona ilay izy satria na misy incompatibilité ilay izy atao roa raison hoa afaka enjehana foana izy amin'izay teo manahoana tokony profil na président na FMF zany sotra na misy tenenana misy telo no anasonga dinako azy eo a lay mahalala ny tontolo ny baolina kitra voalohany anisan'izany ny fitantanana club ivelenako rehefa avy eo dia faharoa ny fahaizanao mitantana ary ny fahatelo fahaizanao mitarika ho an'ilay mahalala ny tontolo ny baolina kitra dia zao a amafisoko ilay mila olona manana club ny tantana club inona ny antony amin'izay club zay no mitambatra mivondrona maromaro ho amin'ny section section ho amin'ny ligue ary ny ligue ho amin'ny FMF aty amin'ny faratapony zany zay ny fototry ny olana rehetra amin'ny akapobeny dia miainga aty amin'ny club samihafa ilay hoe manana club sy ny tsy manana club ao amin'ny fananana club dia mahafantatra tsara izy hoe misy olana tiano vahanao ohatrany hoe manana terrain ve ilay olona sa tsy manana faharoa amin'ny resaka fiahinan'ilay joera mahalala tsara ny fiainan'ilay joera zany lay olona raha mitantana club ohatrany hoe fandoavany ny karamany ny sosialiny ny fiainany misy serasera amin'ny akapobeany ary ny fahatelo a dia lay taontsika hoe fiahina amin'ny akapobeany manana tombony be deaibe zany ny président eo raha mitantana tsy manana club izy satria mahafantatra ny tena fototry ny olana sy ny fitantanana rehetra ny ain'ilay joera sy ny ekipa mihitsy zany fantany ny fahaizana mitantana satria rehefa tonga eo izy a tsy olona samyrery ka anao ny eritreritra ndray izy fa misy ekipa maro mametraka n'ilay taontsika hoe azafady fa ataoko hoe équilibre na ekipa mahalala tsara an'ilay hoe inona ny banga hanatratsarako an'lay tanjona satria misy an'io programma io takiana amin'ny candidat rehetraketra le programma andritry ny manda fahefatra taona ohatran'ity zany ohatra zao dia rahafalana izy dia nakatoavin'ny ligue mazavao azy moa zay programma zay dia anjarany mametraka ekipa ho amin'izay fitantanana sahazan'izay
atao tsara na tanjona eo amin'ny fahatelo dia ny fahaizana mitarika amin'ny teniny monsieur rahateo ilaina ny ananany fahaizana miserasera mifandray satria izy no misolotena izy no hitany ny any amin'ny fifahany any amin'ny kafy sy izay rehetrarehetra ao anatin'izay dikan'izay mila manana izy an'izay fahaizana mitarika izay zay zany anisan'ny profil tokony hanananyilay floa tokony ho tonga eo eo koa ilay fifandraisana amin'ireo firenena zay efa everina fa manana ny lasa lavitra amin'ny resaka tontolo ny baolina kitra amiko izany dia izay telo izay mamondrona an'izay profil tokony hananany filohany fédérationna malagasy ny football tonga eo tonga mba fa feno de feno dolo ny nambaran'izy telo mirahalah teo ireo dimy mianaka dimy mirahalah milatsaka reo fidina aloha dia fantatro fa samy ti baolina kitra daolo ireo ary matoy izy milatsaka dia manana programma anasany mieritrereto ny tanterahy anatin'ny efa taona hitantanany baolina sy ampandrosoana ny baolina kitra zay moa zany tenandrasan'ny olona rehetra ampandroso ny amiko indray kosa ny profil dia olona aloha ny aina atao anatin'ny fitantanana ny baolina kitra mety ho ligue io mety ho fédérationna olona efa manana traikefa amin'izany fitantanana izany ary olona ihany koa tena mahay mifaneraserra amin'ny olona le olona io ve lele folo io zany olona misetrasetra ve olona tsy haiko mifilaza azy hoe mahay manetry tena ve mahay miresaka amin'ny olona rehetra fa tsy zay tsy misetrasetra milamina tsara sa izay le fahaizana mifandray zay mantsy eto toerana ny zava-dehibe mahay manaja ve izy ny mpiara-miasa aminy mahay manaja ve izy ny ministera na ny fanerasio anatin'ny fédération hoentiny izay zavatra io mba ho ambassadoro marina izy any afrika eto amin'ny océan indien any afrika ary au niveau mondial mba ho tena ho vitrinina ny madagasikara zany le olona mitondra e zay ny tiako tenenina dia mpitarika club sa tsy mpitarika club za dia ohatra nyfandray ny mirady tato hoe za ndray tsy tsy mitena hoe tena tsy mety fa ny tsaratsara dia olona tsy manana club mba ilana amin'ilay conflit d'intérêt zay ny fomba fijeriko azy a fa le fitiavana baolina kitra mahatonga ny mpitarika raina nangana club dia tian'la baolina izy zany nandany vola izy tao anatin'la club fa tokony amiko tokony hijanona eo amin'ny evon'la club ihany izy fa le mpitantana ny fédération dia olona manana n'izay traikefa au niveau international au niveau national izay zay agnambany no profil hitako hoe tsy hoe zay ny tena lafatra fa zay ny mba enta hevitro sy mety hoe mety ampandrosan'le tsisin'la conflit d'intérêt eo donc tsy afaka ntsy resaka ny bilanny mandat farantoe sika raha ohatra ka iresaka zany tontolo ny baolina kitra zany a irosoko ao anatin'ny fifidianana sy ny programma an'ireo a candidat misy anakidimy eo amin'ny filohany fmf zay fijiriny odan an'izay a mety manahoana bilan indray ny resantsika ny bilan ny fmf teo aloha na dia teo ary reny atao hoe disadisa nisy fiatraikany maro a atao anatin'ny fitantanana ny baolina kitra malagasy ireny nanahoana ny fijirinao an'zay rahany bilan kosa aloha tena hitantsika hoe mihibe satria négatif tsika tsy nanana président tsy teo président fédérationna tsy teo après nisy napetraky ny fifa intérim zay hita ihany koa fa tsy de nahatapakaitra loatra le izy ka lasa nampiemotra ny kitra malagasy le izy a tsika zay nandrandray ny taty afrika fa anisan'ny ny voatra ny kitratrika tamin'ny fotoanandrony a tamin'ny talohany tamin'ny aprincane iny zany talonkana sy ny aprincane 2019 de après moa zany tsy nana kamboty ny fédérationna na ny teo nyfametrahana ny mpanazatra aza ohatra nampametram-panontaniana ihany satria mety mbola tsy fantatrareo izy ity fa tamin'ny fiatrehny madagasikara ny jeu des iles sy atrehna amin'ny angola sy ghana
matra retoro olona enina zay no niaran'ny vory teo ny président-ny fédération intérim Saint-Étienne de membre su anankiray de teo ihany koa monsieur le ministre ny tanora sy fanatanjahantena sy ny tenako de mpanolotsany anankiray avy amin'ny ministera ihany koa niaraka nandresy lahatra ny taon fédération amin'ny fametrahana ny roro amin'ny 20 alina zay vao tafala tao satria nitana ny heviny hatramin'ny farany monsieur le ministre maître roro efa hitany résultat nomeny aleo izy no hitantana ny barré amin'ny jeu des îles satria nametraka ny avy amin'ny fédération zany hoe na hitanany jeu des îles roro maître roro na hitanany barré zokony zany de nitenako anisany nitsivalana an'izay fanapa-kevitra second raisiny avy amin'ny fédération zay hoe nao tsy mety zay fanapa-kevitra zay fa ny olona efa nahita résultat aloha tazomina hoa tsy haiko moa zay disadisa na tsy fankazahoana teo amin'ny ay monsieur alfred président ny elgeco niaraka ny vory taminay koa tamin'izay de zahay telo za président ny elgeco de monsieur le ministre no nitana ny hevitra ny hatramin'ny farany hoe aleo tazomina roro ny barré zokiny sy ny jeu des îles et après moa nampanatsony zareo amin'ny fédération i maître roro mbola nanaovany zareo tsindrany koa hoe aa na ianao mitazona ny jeu des îles na mitazona ny barré de tsika moa manana ministra piay de na ny ministra piay ny fanatanjahantena ny teny mihitsiny hoe aleo roro ihany fa saika hoe le tsy tadidiko iza le entraîneur fabio iny zany no insiste ny taon fédération na hoe izy no atao hitanany barea a zay karaha mana lafo a tsy haiko 14,000 ampanaovana signatera 14,000 euro no anakaramana azy de samy miteny kosa aloha zay hoe raha izany manana volan' zany ny fédération tao jerentsika manokana koa mikasika ny roro raha roro no tapakitsika rehetra atao tamin'ny oalina io moa zany amiraika amin'ny 10 alina zafady i maître roro no natsoina hoe manaiky ve ianao hitazona ny barré natao mail libre ny telefona de tonga de nyteny moa satria ny avy aty amin'ny fédération moa zany nyteny hoe aa roro tsy mazoto hitanany i barré a de nao zay izy monsieur le ministre raha ny fantako zay izy monsieur le ministre nisy resaka ny fanaovanay fa vonina izy hitanany any fa aloha tsotsika ty de ny ravona teo moa zany le izy hoe izy no hitazona ny barré ka zavatra ohatran'izany anisa tsy mampandroso ny kitra malagasy zany ka zay no hoanaovako antsoavo ho an'izay filoza ho avy eo tsy zay tianao akory no atao fa zay zavatra mpandroso ny baolina kitra malagasy par rapport amin'ilay bilan resantsika zay efa taon'izay aloha tena ekaiko hoe mafimafy lay izy satria anisiny tsy fahatombombanana teo anivon'ny mpitondra ny intérim ny restriction au niveau an'ny fifa ary ivelan'izay a de nisy ihany koa ny COVID-19 nefa ny everiko fa tsy excuse loatra zay satria samy ny anany COVID daholo ny firenena rehetra de mahitantsika hoe misy firenena nefany a miakatra tsy kelikely isako kely fotsiny resaka bariachana sy ny jeu des îles de iresakitsika ny baolina kitra amin'ny ankapobeny atombontsika amin'ny foot féminin ny tena kinasa tamin'ny fédérationa tany aloha tany nelanelan'ny 13 sy 17 ary ny ainako zany hoe ezaka lehibe atao a hampandrosoana sy amena lanja ny foot féminin baolina kitra vehivavy ary tena efa nisy ny
Tutsika hoe timeline mipetraka mihitsy amin'ny 2000 izao tsika manao an'izao amin'ny 2000 izao tsika manao an'izao amin'izao tsika manao an'izao fa ny sokatra nanao an'ireny nanomboka nanao matcha internationaux ireny tamin'ireny tsika ilay mbola voalako fitsoray any amin'ny kosa fa azy ohatra an'izany ary rehefa nandeha tsikelikely ny taona any dia ny tsara ny vokatra me misy fiafarahany mampalahelo anefany a dia nanomboka tany 18 tena tsy hitantsony a ilay baolina kitra vehivavy anisan'ny tena mampalahelo ilay izy satria nisy ezaka be nomboka tamin'ny 5 maty tao anatin'ny efa taona anisan'ny mba resako amin'ny ligue ihany mba jereo rehefa ilay ifidy ny membre ny comité exécutif nareo mba jereo hoe izany mety afaka mitondra ary manana vina ho anina sehatra anankiray fa ny foot féminin tena tena sahirana mihitsiny a ary tena hoe nidina be mihitsiny manao kosa fa zareo amin'izao a sarotsarotra ny resintsika teo a ary heverina fa ho mafimafy ny lalao ambiny ny beach soccer a tamin'ny 18 tsika champion d'afrika ary ekipa voalohany nanao an'izany hoe coupe du monde fifa zany ny beach soccer malagasy ezaka lehibe ihany koa nanomboka tany amin'ny 5 tany nanomboka ny asa dia nyireny tonga tamin'ireny vokatra tsara ireny tsika dia nanisan'ny mampalahelo ihany koa tanatin'ny efa taona zany a nisy ny ezaka natao zay hoe ahafahana hoe nampiaina anazy a fa tsy hitantsika ireny ny vokatra kofontsika nefatsika ekipa faharoa na fahatelo sangany indrindra teto afrika tamin'izany fotoana izany a dia somary kofokofontsika amin'ny beach soccer foot des jeunes aloha hitantsika ny compétition angamba ponctuelle le farany teo nanaovana an'lay U20 aingakaingana teo veo tsy nanao kosa fa indray a fa saika tsy dia hita loatra ny fifananana ny foot des jeunes tao anatin'izay efa taona izay nefitsika miandry relève raha tsy misy politika mazava any amin'ny foot des jeunes dia tsy afaka miandry relève loatra sika dia sofa ny isan'ireny association mikarakara compétition na jeune ireny a mba ahafahana micompense an'ilay manque de compétition sy manque de politika teto madagasikara ihna koa ny afaka resahana ny arbitrage a dia sady somary manomboka miditra kely amin'izay amin'ny foot senior amin'izay miditra amin'ny resaka sana amin'izay a sofa nisy eto somary manahirana anany miteny ala izy amin'ny tena kotsinona implike ao anatin'ny orange pro ligue fa sofa nisy ny orange pro ligue afaka nametraka fifaninanana ny lalaovan'ireo mpilalao na dia tao anatin'ny fotoatsarotra ary a mafy be ny ananyireny covid ireny tena mafy be ny anany covid fa nezaka izahay ary dia nahafahana nampiakatra tao anatin'ny efa taona nanao an'ireny sanina ireny tsika satria na mpilalao eo anivon'ny orange pro ligue ny mpilalao an'ny sanina ary mpanazatra sy arbitra ao anatin'ny orange pro ligue ihany koa ireny arbitra antsika ohatra ny hoe le vehivavy iny izao a izay voafidy a nanao final ny arbitrage tamin'ny tany amin'ny compétition ana club tao afrika atsimo raha tsy diso a fa izy a dia any amin'ny orange pro ligue no mitsara satria n'izy a efa arbitre de haut niveau efa arbitre fifa ary ny mpanazatra antsika ny resaka momba ny coach koro teo autant nanomboka tamin'ny 18 dia tao izy noho ny volavola tsy mitovy amin'ny talotsony ny manao ny lalao hoe anao approche na lalao a anatin'ny orange prolique satria na isaky ny lalao ianao dia mila manao approche taktika teknika stratégika mba ahafahana mandresy ary heverinay fa nampiakatra ny lentan'ny mpilalao izany ary nampiakatra ny lentan'ny mpanazatra tsy midika koa hoe tonga lafatra ny orange prolique tena mbola be dehibe ny zavatra tokony hatsarainao anatiny fa anatin'ny ezaka miakatra azy kelikely a dia anisan'ny ataoko hoe nanafina an'la saika hoe inersie tsy hetsika noho n'la hoe restriction avy any amin'ny fifa dia noho nyireny hoe problèma covid sy ny problèma na gouvernance sy manatra mafy teo anivon'ny fédération nyireny raha amin'ny ankapobeny zany dia mifandray amin'ny autant hoe somary resaka arbitrage anisan'ny mampitaraina ny club ihany koa anisan'ny tena mampitaraina ny club ley izy a ary angamba manjara lasa hoe manipy baolina indray any amin'ny nivon'ny FMF satria ny FMF a no manao ny recyclage a manao ny identification an'ireny arbitrage iny eh bilan no ho an'ny mpijery baolina dia takona daolo zany rehetrarehetra zany fa ny mpijery baolina
tout ce qui plastique, t'as même son, n'as pas été tout ce qui est charcuterie, t'as même cette amitié. C'est une petite boule. N'en pas de Sano e no tuas em plaça e am sanda de mano cosa fagi de tsanon nefeno bola andai jo tisil de igeteno tsis fula fas fula ke no tanem san le fula se ke tsu sagaina sosan tis kagan tsosa tsvatara tsun na ka le fula ra menan federation apantsuna bola kit fa apantsuna bola kit ke fandai sanan jaga cosa fai fa tsu mtsangatsanga na za fijeriko talatala no jero nanana chance mitsy ka tamin'ny cosa fa iny ho lasa voavo satria asika tamin'ny cosa fa ngaba demi final na ambony indrindra izay ambony indrindra plasy tamin'ny cosa fa matafitsy anatin'ny classement FIFA de nefitsika le pilalao tsika nentsika tany amin'ny chamna akotra ny rakolona zany no afaka nentsika tany amin'ny cosa fa Ary nefa le cosa fa sady misy prime ihany koa no mba mety mampiakatra ny kotonao ny au niveau ny kafana ohatr'izay. Zay zany aloha le bilan teneniko hoe takona aloha zany ilay tsy fahaiza mitantana aloha tsorona. Tsy fahaiza mitantana noho ny antony iny noho ny ady an-trano ao anatin'ny fédération. Zay io tsisy akoatr'izay mifampisitona. Ity ny antrenerinay, ity ny antrenerinay. Andohantsika anao zay ny tsy nampandeha an'le baolina kito nefa taona. Misy ny COVID mihitsy ny anina. De marina ny teny mirato aizany beach soccer aizany football féminin aizany football de jeune tsita tabolo tsony ny tena mibahana tao anatin'ny fédération anatin'ny efa taona ankoatra ny jeu de gile sy ny channa de ny ady an-trano ny mpitantana tao ary zay tsika mbola miresaka profil ny hoe président fa za lasa lavitra mihitsy hoe tsy tokony ao anatin'ny seo akory ny président na club araka ny teny mirato efa mba niaina tao anatin'ny fédération koa nanaraka ny fahatenina tsy teny club anakoroa zay teto Madagasikara club teto Antananarivo samy mambaka ny comité exécutif ny présidentn'ireo club ireo fa tena totondro sisa angambany tsy mainga rehefa tonga ny fivoriana tsy zao zany fa taloha fantatra any zany ngava manao par élimination fotsiny zay tena amiko tena itsika milaza profil na fiaadina fa ny any tiseo eo mihitsiny no tsy tokony isy présidentna clubrafitra nefamefa mihitsy tokony ijanona ana tokony ijanona hoe neutre izany hoe mitondra club de mitondra club lasa midina nema zay teny hoe na président ny liga ara tsy tokony izay farafaratsy ny loha reo reo rafitra any ambony reo a flo sy seo tsy tokony isy zay moa zany ny eritreritro fa bon tsy voatery hoe marina ngeza zavatra niainana mantsy no hitako hoe mitady anao forfe le club aray ho any an-dafy rehefa anao matsa de meno fédération vola de lasa koa le anankiray de hoe a zay koa zany de tsy maintsy omena koa moa zany tena tantara be zay club aro teto zay a sady disy koa moa nisy fofompofona politika tamin'le club anakoroa de efa moa hoe tantara géographie be ia bilan moa no resaka eto ela nahoana ny bilan ny FMF to tonga de hitsako le izy hoe anisan'ny mihiba le izy a soa ihany mba hahafahana nanarina an'izany ny fitiavany ny olona nisy tao anatin'ny FMF nisy tety ivelany petit baolina kitra niaraka zay nitady vaaolana anisan'ny mbola namafisina teo ny hoe fanendrena kotsa ny raha nanahita iny nahazo vokatrytsika tao anatin'izay zavatra izay de zay hitako sy fantatroko no ambarako soa ihany koa fa zay le fitiavana baolina kitra zay tsy mamenatra anany miteny ny président Alfred Randrimanampy soa ny antony de zao raha tamin'ny sanina iny a anisan'ny anjara biriky ngeza be zay ny atohan'ny bie ho an'ny délégationa satria raha tsy tamin'izay de angamba ny zara groupe telo na efatra tamin'izany ny groupe io ny délégationa tamin'ny vola de mety nisy fiatraikany tany anatin'ny tany raha ivolana tsy tapany maminitra izy nijanona tany
somary navelan-kely zay nitarainao aizy ianao fa anao tsika mamiverina ty zay moa nahatsapa tao anatin'izay hoe tiany la baolina kitra reny rehetrarehetra reny anisan'ny nanarina nanakona an'izay vokatra bilan zay mihiba zay ary mafisoketona ihany ko fa soa fa misy ny opel resaka prolike nahafahana ihany nanarina na di voafetra ara ny zavatra azony nataony tao anatiny namerina tsy ny azona ti ny piti baolina kitra fitiavan'ny olona ny baolina kitra ary raha mijeritsika fizikiny misy ny fifaninana misy matsa feno zay mandray prolike feno de feno ny toerana tao anatiny a amafisiko moa ny teny namana raha teo hoe tsy de tonga lafatra fa zay koa ny antompisiana e miakatra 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 amin'ny lenta ary zay lay hoe olona tahaky ninona zany tokony hoeo manana zay tanjona zay ao anatin'izay mivonona ny président fred daholo zany na ao anatin'ny programma mbola mety horesantsika ny hoe baolina kitra vehivavy resaka fampiofanana resaka ohatrany hoe aona misy an'ny foot génération foot ohatrany académie 15 16 17 ao anatin'la izy a amin'ny ankapobeny zany a mbola hiteratsika moa zay rehefa avy eo a amin'ny ankapobeny de hoe mihiba fa soa ihany soa ihany nisan' reto olona piti baolina kitra reto zay hitany vokatra tao anatiny na tamin'ny jeu de gile na tany amin'ny sanyresaka teo hoe misy fitantanana tsinety nisy nisan'izay hoe fitantanana tsinety zay tao anatin'ny fmf ka napisy fiatraikany tany amin'ny tontolony baolina kitra amin'ny akapobe mihitsiny ianao teo nyresaka hoe foty vehivavy nanomboka tamin'ny taona 5 folo sy 8 arivo zay hoe ny fmf vaovao tafapetraka tamin'izay mihitsy nanomboka ny hiba le lentany ny foty vehivavy inona indray ary zany no andrasana amin'izay hoe fitantanany fmf vaovao zay a ho amin'izay 5 taona maraina manaraka mba tsy siny le hoe bilan négatif fa izay tsony autant raha tsy diso a oui oui raha tsy diso a 5 ambin'ny 40 ny candidat nao ce ny rariana folo no raisina aminy a folo no raisina ny rariana zany dia olona tena manana an'la traikefa ti misy any ny olona ti e ti an'le kitra fa tsy manana an'la traikefatsy oe ka tsy mety zay fa olona sady tizy no manana traikefa zavatra hita zany tao amin'ny ireo membre ce amin'izao fotoana zao reo zay tia mikitra zareo fa tsy manana tsy dinamik tsy anna tsy ao amin'zareo le dinamisy amin'ny resaka kitra malagasy zay zany no mba tadiavy satria ireo membre ce ireo samy tazona tsirairay karaza inona moa zany commission a commission misy football féminin misy football de jeune ohatran'izay be de be ao misy commission na compétition amireo folo reo de olona tokony anana an'izay expérience an'izay commission tazona zay fa tsy tendritendrena fahatany ary de mba irarina re mba olona folo tena ti an'la baolina kitra sy manana expérience amin'ny baolina kitra io no tafiditra amireo folo reo afaka mitondra zavatra ho an'nymba mitondra zavatra fa tsyzaoza ti baolina fa inona mbola apokotsika hoentsika ao anatin'la io tsy maintsy io la apokotsy anaraboninahitra ny tianao oetinao hoezaaatena tsy tokony président na club ahoana zany zany le hoe traikefa ao anatin'ny hoe fitantanana nao ny anamitovy foana ny anana ny président lina le ina profil président ny fédération sy aty amin'ny ce hitako le olona mia mahalalany marari ny kitra no tokony hoy ao anatin'ny fianakaviambe ny fédération io io nge autan zafady nge autan manapaka le hoe le hoe ti kitra nge samy ty e fa nytraikefa mety hoe mety samy manana traikefa fa inona le apoko afaka hoentinao hoe ianao ve afaka mi convaincre société maromaro na baolina kitra ianao ve afaka zay le tiako atongavany tsy ampy tami'le fle ce teo ianao ve afaka miresaka amin'ny lasa le olona ary amin'ny commission anakiray ry tsy maintsy mitsabaka aty am'le commission anakiray ty satria tsy compétent le président ny commission anakiray
Le processus électoral la mise nous sommes contestés. Mametraka le sivana zany a dia ny avy aty amin'ny pijery baolina anankiray a sy ny mpitantana ka ory le pijery baolina tsy tafiditra anatin'ny mpifidy ny mpitantana za
zay mpitantana matandraka ny tafiditra ao anatin'ny CEE ka io zany tonga dia mba angaviana ho an'izay filo federasiona vaovao tonga eo a anova ny inona moa zay raha ty amin'ny anao hoe lalam-panorenana raha ty amin'ny anao tena ilaina eo a ilaina fa tena mila mivelatra zany la izy mila mivelatra fa tsy ankinina amin'nyreto ligue ligue telo amby roapolo reto foana ny fametrahana n'izay ho filoan'ny federation fa marary amin'ny vahoaka eo a marary amin'ny vahoaka la olona tsy tomatoisiko ary toanako tanteraka izay hevitry namana hoatan zay a le tsika le roa amby roapolo na telo amby roapolo mifidy ihany a lasa miakatra ambony be a ny probabilité amin'le hoe misy ny corruption a misy ny trafic d'influence a misy ny séquestration a misy ny intimidation sy menace ny sisa sy ny sisa satria anao manenjika vatoroa ambe folo de tsapa l'izy ary eno le izy a misy hita ihany koa anatin'izany zavatra zany fa tena zay mihitsy ny tena toanako efa io moa ny isan'ny adin'ny capitaine fanevema sokafy sokafy a ny isa mpifidy ary tsy eto madagasika ny any ivelany dia ohatran'izay any ivelany hoe zato mahery mifidy zato mahery mifidy hitady olona dimapolo mahery fe anao anaovanao séquestration ary any a ny any a dia misy tena za aloha za aloha dia naheno aloha za ary afaka milaza hoe nombre izy ny hoe par observation fotsiny e 22 personnes ny hoe 12 ny tetavinao a ambony be ho any probabilité an'le izy hoe misy an'izany za naheno aloha atsanika io fotsiny afa tsy nahita satria na za sady tsy mpifidy a no tsy fidiana dia tsy afaka amin'ny teny loatra rata ato ny nahita zany naontsika ato tamin'izay fa tsy hoe zao a tsy hoe tami'ity fa hatramin'izay a ny anga efa tapitra teo fa tsy rahafa tsy misy ambara fa le hoe tokony ho vano izy ianao ny lalam-pifidianana ny olona ifidy asany programma ao ve misy an'izany programma io ny sokafanareo hoe misy programma zay fa anatiny io asa tsy aiko nareo manontany fotsy anao hoe misy an'izay ho anatin'le programma io zao io boky eo amintsika io eny manontanysatria tiako tenina hoe tena de tsotra mety sarotra amin'le président ny latsaka amin'izao no itery anatin'le programma io hoe tsy nareo roa amby roapolo tsony na telo amby roapolo ny fidy amin'ny manaraka fa hitariko valo ambenimpolo fa zay ny tena izy zay any amin'ny section de kinefa koa élection fa tsy mandeha tsy mandeha afa ny élection président de afa ny élection ny CE ka ny élection ny élection ny fifidianany président io resany io tokony hitatra io zany ny fifidianana mihitsy zany na CE na président de tokony hitatra nisy ampifidy any amin'se io nge raha tokony izy ka tena ampiarana ny lalàna tena zay ny tena tsara e fa ohatra zao raha hoe fidy section izy moa fidy section ny club tokony club anactivité ao anatin'le saison iny zany na saison roa no mifidy fa tsy club forporon'le président section eo de avy eo afaka mifidy zay ny ty matory tena aminareo hoe na ho ataotsika dimapolo reo ka tsy hoajayntsika le lalàna fa tsytsika fikafika kely de miverina ihany fa za aloha de mombokevitra amin'izay hoe io ny any frantsa ohatra firy ny olona mifidy itsika eto ve tamin'ny taloha nge tsika teto amintsika loza efa enina enina nge no fidy teto talohaa fa ny teto amintsika taloha enina provinsa eny ligue enina no fidya tamin'ny any zany ampifandraisiko am'le teo e am'le resaka hoe fitiavana am'le fitiavana ina moa resaka zay za zao tia fa samihafa be io resaka fitiavana io tia mijerisy hoe tia arahanasa zay aloha zany zavatra tena samihafa zany hoe manana terrain ianao manana club ianao zay traike fa azonao tao anatin'izay fananan'izay club zay fiainan'izay mahatsapa ny mampaharary n'lay club eka efa manana otolotra av eo manao tsy anao club tsy anao terrain efa tsy manana koa tsy anao inona natolotra ao fa tsy midika koa zay le tsy ti anao ti anao fa tsy manam-bola anao vana terrain fa manana club ianao da ataonao mampandrosony baolina kitro firy moa zany ny club firy moa zao ny club manana terrain eto amintsika de le afaka iteny ianao fa tsy manana terrain zany le président de tsy tian'le club baolina zao e
tsy hoe afaka hiteny na tsy hiteny fa tsy mitovy kokoa ny fahafantarana ho andiny iny le tsaikefa sy ny mamparary an'ilay club ao anatin'ny zavatra natao raha manana club ianao a dia tena hoe finiavana tao anatinao raha mitantana ianao a mety napetraky n'izay namorona club teo ianao fa tsy mitovy zay faharoa ny ara mbola ataoko lasa lavidavitra amin'ilay hoe tokony sokafana atrany amin'ny section fa tsy eo amin'ny CUNY sy ny fédération fotsiny amin'ilay mpifidy zany tiako tenenina fa atrany amin'ny section mihitsiny ny tokony efa mila jereny zay zavatra izay dia miakatra eo amin'ny liky fa tsy azontsika ety ambony ity marina be ilay hoe amin'ilay certificat de conformité foronina fotsiny zay ny akamaroany izy tamin'izay fa ity kosa aloha mefa azoko lazaina hoe raha nisy tena efa mba miaina be iny moa zany isorana n'ilay commission électorale nationale zay niarahna nahita fa tena entitra be ry zareo tao anatin'ilay hoe tokony afile amin'ny section amin'ny liga nanao compétition roa taona farafahakeliny tao anatin'ny zavatra natao a dia mba hita eo a manao raporo any amin'ny section any amin'ny ligy ohatrohatran'izany zany zany hoe ho azy zany a manomboka maro toerana tsy kelikely ilay fomba tsy de mety tany orina tany tany aloha tany zany fa manomboka ho sahirana zay ianao anina ao arina kely ao ao anatin'ny ti ato a dia misy an'izay fanovozan-kevitra hatrany amin'nyliky section amin'izay mety hanatsarana tafiditra ny fitantanana resaka bon gouvernance gouvernance an'izay tafiditra ao anatin'izany ley hoe mety hoiafarany fikitihana ny statut any efa mafy ilay izy anisan'ny projet ao anatin'izay mba hibandinana n'ilay baolina kitra malagasy ho fantatr' zao tontolo zao ho fantatr' zao tontolo zao resaka moa teo hoe sg teo par rapport amin'ny ce a ny comité tsy ny ce comité exécutif fa ny comité électoral national hoe nyezaka ataoko hoe ezaka nataon'zareo entitra fa mba tokony mba misy fifanajanana fanajanana la kely fotsiny ho an'ireo izay nanao ny réclamation a tokony mba misy valiny a satria candidat matoa ny latsaka ry zareo a dia nametraka an'ireny tokony mba misy valiny foana be dehibe hoa le heriverina fa hoe nisy anomalina andritra n'lay izy a ohatrany hoe misy hoditsita ny sasany dia ohatrany somary resaka kely fotsiny a hoe toy izy kely fotsiny ilay hoe rehefa lay velarina lay izy a dia ny actif rehetra tokony mifidy daholy a ary anisan'izany a ny président ny club a raha any tsy mandeha lavitrika fa ao afrika na any eropa moa zany président club dia mifidy première division deuxième division ireo a dia tena acteur principaux mampiodina ny baolina ky satria na raha tsy misy an'ireo a dia tsy miodina ny baolina dia tsy mila fmf tsika tsy mahazo vola avany amin'ny fifa akory tsika donc mila jerena akaiky zany a ny président an'ny club ohatra ny verina ny resaka indray teo rahata sy igto par rapport amin'ilay hoe manahoana rahale hoe président ana club tokoa ve ny tokony hitondra ny fmf dia zany moa efa nytena tany voalohany hoe ny olana ho a la conflit d'intérêt ary ny anankiray a dia amin'ilay resaka investissement tsy afaka ny sady miinvestir ianao hoe hitondra ny fmf miaraka amin'ny fomba fijerinao rehetrarehetra dia en même temps ianao hoe hijeran'ny club anao fa lasa mitsipozipozy anankiray ary na eto toerana na ny ivelany a dia saika ohatran'izay ny zavatra misy hitatsika teto amin'ny madagasikara raha tsy jery lavitra tsika ohatra fotsiny zao ny orange pour légu io mbola afaka resanina hoe rehefa nyrina any a tsy tokony ho présidentna club tsony ohatra no président an'ny orange pour légu fa zao aloha a toy ny any france membre ny comité d'administration a dia presque président ana club ary président amy psg ny ao anatiny sinsisinsisa dia jereo raha matsikaritra nareo arnaud stienkis président fosa junior no président an'ny orange pour légu a trois saison a tsy hita tableau fosa junior satria tsy afaka sady miinvestira mankany amin'ny orange pour légue no miinvestira any amin'ny fosa junior miditra amin'izay eny tsorakotoaramanana président any orange pour légue a première saison a tsy afaka ny cff a normal be ilay izy satria tsy afaka sady anenjika ato izy nanenjika ato e surtout a ny tena manahiranaeraa ary ny tena manahirana ny erata a dia zao a ataoko a raison a
Raha champion ohatra zareo an dia ozy ny olona ka olona président ihany ny any dia izay ilay conflit d'intérêt raha président na club azany lasa président ny fédération ka lasa lavitra ilay club na dia hoe tsy miditra tsono anatin'ilay izy ary dia ozy ny olona ks olona tositosika io ary zavatra efa ny ainany io lasa tsy tiany mpijery baolina ilay club efa ny ainany izany tany aloha tany tsy tia ny mpijery baolina ilay club satria na hoe fa raha manome résultat kosa izy ka zay hoan'ny olona atao roa raison ilay izy atao roa raison ilay izy ilay olona izany tao dia mietsetra foana io hoe tsy efa nividiny zareo ny arbitra fa tsy maintsy ireo ny tafiakatra tsy maintsy ireo no atosika atao roa raison mety hoe niezaka ilay club a fa ilay perception an'ilay olona ty ivelany dia hoe misy conflit d'intérêt hoalain zareo ny arbitra tsy na ny fédération na no midesigné any arbitra dia rehefa lasa lavitra ilay club anefa efa niezaka ilay club niezaka joueur niezaka ny coach niezaka fa ozy hoe arbitra ny zalahy ihany io e jereo fa ry zalahy foana natositosika eo dia zalahy foana mandeha mankany afrika nefa ry zalahy niezaka dia iny zavatra iny ilay conflit d'intérêt mba elana elana zay zavatra izay hitany mirady zay zavatra resana zay nisao tamin'ny kanina tamin'ny kanina 2019 iny présidentny caf iamady di fa nanana valeur kokoa nanana ny fahaizamanao kokoa ny barety amin'iny na dia ny sosena na ny afrikana na ny commentateur ny canal plus aza ny teny an'izay hoe le petit pousse lasa misongadina donc misafidy amin'izay le pijery hoe nona le président fédération président ny caf hoe natafitany barety amin'iny sa noho ny fahaizan'le joueur dia io mipetraka ny fanontanitsika tsika rehetra kosa angava samy miteny hoe nanana fahaizamanao ny na zany fahitako azy zay iainana tsy hitako zany no ambarako ao anatin'izay za anisan'ny ilazana maro zany ao anatin'la izy zay le resaka gouvernance le fifangaroana hoe président club lasare ny resaky ny olona tsy azonao ferany io akana lesiny io na marina na tsy marina hoan'la piti zany ao anatin'la izy fa nitadidiko fotsiny a ohatra ny président alfred ohatra manampitsoa raha vao notifie izy nisy décision laza fa ceu izy tamin'ny 12 septembre 2019 angamba izy iny ray andro 13 io zay dia efa nanao azy tsy nitarika intsony izy efa tsy nitarika anao efa napetraka tamba président anankiray le fitantanana ary izy dia miresaka foana hoe efa nomena anareo ataova fa ny olona sarotra be amin'ny olona ny mamafan'io ary afeninay ary izy tsy isehoseho ao anatin'la izy fafana ny fitiavana io tsy voafafa io fafa maka fanapaha-kevitra izy zany mety tsy hoe ny tsy hoe ny président ny jeko ny resahako a fa ny président ny club rehetra sarotra aminy hoe mety tsy ho président tsony izy titre io fa ny any ampony ary ny fanapaha-kevitra resy mbola mety any avantage ny ty club ty izy a dia mbola mitia mbola mamitaka ny autant zao izy rehefa nanao liste zao teo autant tamin'ny fanombohan'ny fandarana dia hoe izy niara nyvory zay tamin'ny ministre nany ah dia atao koa ny président ny LGCO plus tsy nanapaka tamin'izay fa sao dia tokony teny atao koa ny tokonyzay ny tokony tenenao tokony tezanao hoe atao koa ny ceu momba ny vice président ny fmf fa tsy niteny tsony hoe président ny LGCO plus satria na voafitaka daholo ary la perception an'ny olona hoa somary manahirana no mamadika an'izay avy eo rehefa ti ariana ty oe to izako la izy teoa ny amafa an'izay sarotra indray mandeha fa vo nanomboka 2017 tsarovaka samoda ho anatin'ny fitantanana dia efa niteny izy indray mandeha hoe eo nareo sy président sy miaraka amin'ny ekipa za efa tsy ahoany e aza dia metehitra zany mihitsy ny teny hoe miandry ah mifandraisa fanapaha-kevitra fa maprésident fondateur kosa izy dia akana ifakakevitra amin'izay hevitra zay mety ho fandraisa fanapaha-kevitra ao anatin'ny ny club zany ka io a za tsy manometsinny olona hoe mifangaro président club izy président ny fmf izy na io a avoakany io ny titaratasy aze izy tsy ao ntsony a sarotra efanjarana ihany keo mampafantatra ny olona ary izy tena niezaka nandamijavatra tao amin'ny fmf tao ao anatin'ilay zavatra rehetra erana mahitsy moa zany mitrahatra eto satria anao mitondra nyty boky kokangany ty hoe tsy hoe alfre tsy hoe monsieur alfred akory no
tena hoe anjehantsika amin'ity zavatra ity a fa hoe ianao moa zany eo di zava-misy ny ambaa fa raha afa koa ny teo dia mety sy ohatr'izay ny langazana hoe miteny hoe aa tsy mety raha présidentna club satria zao zao dia adidiko ny manazava ny expérience ny trake fananana y dia nefa za adidray koa mampafantatra hoe zay ny aina taona tamin'ny fanaovan-gazety zany zao efa ataoko hoe dia dimy amby roapolo taona tao anatin'ny fanaovan-gazety araha mpanatsaratena tao anatin'ny fédération ny foty tsy mpikambana mivantana koko fa mba teoteo an-damosany teny amin'ny lagana fahatelo zany na fahefatra ato atin'ny fédération foty fa nahita sy ny aina mihitsy zany hoe présidentna club ao anatin'ny comité comité exécutif zany tena ady sahitaka ho a zany ady sahitaka zany ary anisan'ny tena ataoko hoe lizy a zay le teniny mirajo zany tena mariny ninina mitranga dia ahitan'ny olona tsikera foana ray zay faharoa ninina fanapaha-kevitra teneniny aa za fa tsy ohatsony mbola tsy maintsy misy jatsy mitany hoe tongotra nila fa tongotra anakoroa mbola ao amin'la clubo ihany zay le olanaaoateo tamin'ny inauguration ny fafitan'ny kianja diko zany fa mbola mifatotra ao anatiny eo foana izy diraiko le ataoko hoe finiavana mitondra fanatsarana ao anatin'la tontolony bolina kitra ary ny investissement nataony a tena efa lehibe ingezabe tokoa efa ela nafantatra anazy a tsara be tena diraina lay izy ny eo amin'ilay resaka fotsiny hoe fitondrana an'ilay ahoana no hafahana hoe légitime kokoa ianao mipetraka ao anatin'la izy misy zao ohatra ny any ivelany a ny club any misy misiege ao anatin'ny fédérationne ao anatin'ny texte any zareo lay izy zany zao afaka hoe fomba anankiray a ahafahan'ny club mitondra ny heviny a mba hanatsarana ny ny fitondrana ny baolina kitra to Madagasikara misy ihany koa ao anatin'ny ligue professionnel na somi professionnel misy a membre ny fédération na misiege ao avoa consultatif moa matetika ny misy azy ireny fa zay no ahafahan'ny club mifandray amin'ny fédération na raha tena hoe tiana hoe asiana hoe lien directa hoe mampilamany rehetra fa raha ohatra ka hoe ny présidentna club no sady présidentna fédération a dia hitarika aiay foana lay izy a amin'ny tontolon'ny olona zany amin'ny sehatra anatin'ny tontolon'ilay sehatra tsika neny mahita zay ana zay fa ny mpijery koa mety manana ny fijeriny ihany koa hoe a ty efa manome résultat eo amin'ny clubany be deaibe zavatra misy miseho am'izany tsy hoe amin'ny baolina kitra ihany a fa ny olona efa manome résultat eo amin'ny fiarina zay ataony io no andehanany sain'olona kokoa zany amin'nyte propose mihitsy ny hoe za zao mahita hoe tena misy ezaka be ataon'ny LGCO plus raha par rapport amin'ny club za te hipropose mihitsy hoe manina sy tohanana trany izay ezaka izay eo anivon'ny LGCO plus nefa azo ataoko hoe manina raha dia eo afomiditra ny fizy any amin'ny fédération na miditra ny conflit d'intérêt any fotsiny ilay olana an'ly izy le conflit d'intérêt nio satria na quand on dit fédération dia tsy club anankiray tsona club arona ligue anankiray tsona ligue anankiroa fa dia ny baolina kitra rehetra ary isika zao reto a on parle de club ana football masculin senior fotsiny ihany fa tsy zay ihany la baolina kitra rehefa hoe fédération rehefa miresakatsika fédération dia miresaka zavatra foty féminin politika foty de jeune bit soker arbitrage technique sy ny sisa sy ny sisa tsy azotsika ho dinganina koa nefa naizana tsy zany fa ny ty fifidianana filoan fédérationa tya mandeha mialohany fifidianana filoan pirenena fatatsika tsara ny enjeu an'izany resaka politika zany a ao anatin'ny fifandraisana amin'ny baolina kitra atao hoe lasa mialohan'ny fifidianana filoampirenena ny élection ny président ny FMF amin'izao mety misy mahatsara zavatra ve zay sa maharaty zavatra ve zay satria ny ainana teo manko zany le izy hoe fantatray daholo angenareo ao anatin'ny fédération nareo nandeha hatramin'izany angeny resaka hoe ty candidat politika ny anina ty candidat politika ny anina mety mahatsara ve zay sa maharaty zavatra mandehanany ity président ny fédération tya mialohany andehanany élection présidentielle amiko ngamba aloha mbola tsy nahita aloha hoe filoam-pirenena amin'teny hoe ti ny kandidako amin'ny baolina kitra zany tsy le olona angamba mety misoratena aho a le olona mety misoratena hoe za kandidany any efa nisika zany tamin'ny fotoanandro nalanany amin'ny président mady nisy nysoratena nge hoe za kandidany ngiara valomanina tamin'izany ny filoam-pirenena ka tsy diso a fa tsy nyleole ligue mifidina hoe tsy mijerany zany tsy ako tsy mino mihitsy hoe ngiara valomanina iteny hoe ti ny kandidako
Je suis un candidat. Je ne sais pas si je suis un candidat. Misy loko politika foana. Fatsina oui fa amtsika miteny zao a. Sa sako miteny a. Fa mbola tsy nisy filoperenena na vita kianja rombo telopolo teto Madagasikara. Dia miteny an'izay zay hoe inona ny fandraisana amin'ity fifidiana amin'ity kandidat. Tsy afena zany misy olona misy misy olona mpanoana fitondrana reo. C'est président ligue fofide hein na président fédération na fofide na CE fofide hein dia afaka mijera se afana manao aniny ny ideal zany dia misy fifandraisana politika nasionaly ny fantanjateny eto Madagasikara izay tsy fantatro loha aiza hoe izy amin'izao fotoana izao amin'ny politika nasionaly ny jeunesse fantatro hoe nisy tamin'ny 2016 fa ny sport no tsy fantatro hoe aiza sy ny politika ny fédération raha ohatra ka afaka atambatra misy fifandraisana izy hein dia tsy misy olana mihitsy ny fampiasana ny infrastructure izay efa nipetraka manerana ny Madagasikara. Ataoko fa tsy tokony hisy olana ilay izay ohatra fotsiny hoe anyriana any 2040, 2050 na 2060 misy infrastructure napetraka tamin'ny 2019, 2021, 2022 ka efa olo-kafa mihitsy no mitondra any ataoko angamba tsy misy olana izany fa dia continuité, continuité fotsiny zavatra andrasana n'izan'izay président eo. Io izany tsy azotsika ho takonina ny fomba fijerin'ny olona ao anatin'ny hoe misy kandidat ohatra zao hoe manao politika ity dia tsy tokony politika satria ny olona dia malalaka amin'izay fomba fijeriny sy fanehoany hevitra fa ny tokony hitsarantsika azy angamba dia hoe lay ataon'ilay olona sy ny fahaizan'ny olona mametraka ny tenany hoe rehefa zao a dia ato izy rehefa ato izy a dia tsy hitandray ny zavatra anankiray prof anankiray satria fandraisaka io a ao amin'ny sitiny efa mef eo a ny express namoaka an'izay natao interview président Alfred fa tena ny teny izy hoe tsy kandidana ao afaka mivisite an'izay nareo a tsy kandidana mpanjakana zany izy ao anatiny izy kanefa izay mpitondro eo tsy afaka misaraka ministerapia iza moa io dia ministera ny tanora tsy fantatranjahantena ao anatin'izay zavatra zay mahay mampirindra an'izay fiarahan'izay amin'ny tenao mbola tsy fantatro iza na izy izy izay la mampitarika ny teneniko profil anankiray ny teneniko fahatelo hoe fahaizana mitarika sy ilay fifandraisana amin'izay tonga eo mahay manavaka an'izay rehetrarehetra manamafy ihany koa moa izany fisaoranyrabe dehibe ny
fototrafitrasa vita any teo taloha izay nanamora ihany koa ny fampiboriboana ny fanatanjahantena indrindra ny footbal teto a Madagasikara tsy hoditsita ireny fambara izay marina ao anatin'ny zavatra atao na iza na iza tonga eo dia irina ihany koa avita be na mbola hanoy ao anatin'izay zavatra teneniko izay fanjarantsika no manala ny ahian'ny olona amin'ny alalan'ny asa anjarantsika koa ne mandrisy lahatra n'ilay petit baolina kitra ahiahy ingeny ataony amin'io fa anjaranao mitondra valiteny amin'ny alalan'ny asa na amin'ny ataontsika hoe fanambarana ao anatin'izay zavatra izay rana ny fiarahana sahantsika Abraham Rasafian efa mihoatra ny adiny ray mahery ny fandarana tondresaka androany eo ampilatana an'ireo filohan'ny liky araka izany ny ho avyn'ny baolina kitra amin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao sabotsy io ifidy izay filohan'ny federasiona mba izay filoha homendrika ny andray izay a no olany eo tomazatra mentsika ry amin'ny itravy ny vahiny hitondrana afatra ho an'ny mpijery amin'nyity alina ity amintsika ny mirado ny fitenenana voalohany ie dia mankasitraka ny tsika efatra amin'nyrahalahy nanao ny tondresaka teto a ianareo mianata ihany koa mankasitraka antsika izay nanaraka ny tondresaka tany amin'ny fahitalavitra tany a zava-dehibe tokoa io amin'ny fahefatra ambin'ny folo volana oktobra io fifidianana ny président an'ny fédération sy ny ceo satria na dia miankina amin'io a ny hotoy ny baolina kitra ny effort ny ezaka izay natao a tamin'ny fotoana tato aoriana kely tato a afaka toizina ve sa dia hiakahidina ohatra n'la ny afarans ny ny mandat teo aloha sy ny mandat farany teo a dia miankina tokoa araka teny sibelahy hoe miankina amin'ny mpifidy zany a ny ho avin'ny baolina kitra misy resaka nafinaritra be resaka androany fa nareo mahazo eritreritra hoe ahoana misivana ve anaovana amin'ny fifidianana sa fifidianana efa somary vita mialoha fa dia any aminareo moa izany ny baolina e izay ngamba ny azo lazaina dia miraro soa antsika rehetra mpakafi ny baolina kitra ary miraro soa amin'ny baolina kitra malagasy adina zavatra telo telo no lazaiko hiatrika fifidianana ny zareo avy eo amin'ny FMF amin'ny fahefatra amin'ny folo ny volana oktobra zao voalohany amin'izany nitakina zany araka ny voalaza toma zany ny olo surtout ny avy eo amin'ny CEE zany hoe ny olona mba manana traikefa miresaka kitra sy ti an'la kitra malagasy no tokony mpikambanao faharoa ny andrandraina amin'ny président ny fédération vaovao dia fanovana ny rafim-pifidianana amin'ny mandat manaraka zany hoe tokony iova fa tsy hijanona am'ireo olona telo amby roambyroapolo moa roambyroapolo fa telo ambyroapolo efatra ambyroapolo manko zao ny dia mba iangaviana zany mba ivelatry ho fametrahana rafim-pifidianana io mba olona mihoatra an'izay zany fa tsy ireo olona reo foana no ifidy isaky ny tonga ny fifidianana ny fédération ary fahatelo farany taoko imbona mombokevitra amiko nareo rehetrareo dia ny mba hanana ny filoan fédération ho avy eo hanangana nytoyny atao hoe académie de football tsika efa manana kianja be diaibe napetraky ny fitondram-panjakana teo reny manana mpanao baolina kitra be diaibe manana tanora tsika mahay kitra any amin'ny faritra any dia mba hoentina ampidirina amin'io akademia io académie de football io zany ho fantenana ho mpilalao mibare amin'ny amin'ny fotoana ilaina azy zay ngamba de isaorana anareo mianada sy ny mpijery ihany koa oi iveriko hoe nafinahitra ny anafirasika ny fifampiresahana teto tsapako fa nanan-karena isaorako anareo zay namelona ny ady hevitra indrindra moa tsika hevatra malalahy mianaka tao anatin'izay ohatrany somary misy fifaliana anatiny
ça. Aujourd'hui, ma chapa mis fifaline ou anatko, am laisavata nambara tsika satia, sama samana te onifine femefte, nous restons au leitmotiv, na temflama tawe, ensemble nous pouvons aller plus loin. Le fatamba tsiku. Io tsaike fa fahizamanao sy ny rehetra rehetra lasa lavitritsika teo ary mosy marin'ny sarasaraka na tambokana na tsy dia tena hoe tena hoe positiva be ngamba le zavatra tao ny anankiray oresahako koa dia hoe tsika koa mila matoky an'ireo président liga ireo mahafantatra ny tontolo koa ireo fa ny kamarony ireo ny saika olona efa teo ny kamarony a mahalala tsara olo-kendry ireo a mahalala tsara ny olona hitarika ny olona hofidiny amin'izay hitondra ny fmf zay zay zany ny hitako hoe amaranako azy a akoatr'izay moa zany dia mampanantena ihany fa n'iza n'iza ho tonga eo dia ezaka amadika ny pejy ho amin'ny tsaratsara kokoa dia oza hoe zay fantatro no ambarako ny teny mitato e anisan'izany ny mpitarika filohanay mankasitraka ie misaotra anao menataloha misaotra ny tv plus na mialanja ny baolina kitra io moa zany natao hoe sporoa na dia somary edivan'ny sasany ny anty varotra ihany ary dia atsipa any amin'ny président ndiky zany ny baolina amin'izao izy no apetraka eo a iza ny tatana ny baolina kitra ato anatin'ny efa taona manaraka dia mino aho fa ainy tsara no misafidy fa ny amoa dia aveliko foana hoe mba isinny ialan'ny ahyahy ny ahyahy tsy havanana tsaiko hoe aleo olona tsy mandray ny aty tsy mandray ny aroa no ho atao filoa ary engany mba tena olona manana no oentiny eo amin'ny baolina kitra no atao mambaka ny seho eo zay angamba ny tsy ampiny ahy ray minitra fa raha misy an-taniny ray minitrako nareo dia reta mankasitraka anareo vahiny ndraiky nasaina ny fandarana tondresaka androany a asorana ny santo izay manoana ny fandarana ny tondresaka mpampiakanjondenako kety mirenna dia manovotanao antsika manaraka indray veloma tompoko santo prix de la RSE 2021 changement climatique loarano fahasalama santo un bocado pour la famille un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Nanouche no teo, tunjesak.